Allô? Le AirPods-ko teo. Oh Lisha, mba jerevy kely ange le AirPods-ko teo azafady, misy appel ty. Manahoana daholo aloha nareo? Bonjour. Avy natory atoandro indray ty ry Cécile fa andro amin'ny firy zao ko bonjour. Na bonjour na bonsoir, tsy efa azonareo ve tiako tenenina hoe manahoana e? Fa ina indray moa ty mifampiantsoantso tampoka ty ry boay kely e? Nga tsy afaka atao MP izy io na message? Za zao manana dîner amin'ny minisitry ny angovo, taraiky be anake hiomana. Aa, ataovy miandry mihitsy aloha le sipanareo minisitra fa mila miresaka an'le izy tsika. An'le izy inona moa zany e? An? Le anaovana an'le vidéo an'le Zaimaika rangaha. Zaimaika ahoana? Fa sao dia averinao fa mankany amin'ny Zaimaika izao vehivavy izao? Madame Clara ty miresaka aminao ty fa sao dia averinao fa hivonjy na hifanja an? Madama mihaja be a! Zay ny anaran'le concept an'le olona am'le hoe restaurant éphémère an'le Clichy Events sy le La Marmite de Madagascar. Zaimaika ny anaran'le izy. Andrasandrasandrasa aloha fa tena mandeha haingana be loatra. Inona ilay hoe restaurant éphémère? An? Le die, zay le lozana matory rehefa manazava maîtresse. Nareo angamba be voka de matory lava. Cécile ma chérie, azavaiko andry zany atao hoe restaurant éphémère zany. Restaurant éphémère dia restaurant mandalo fotsiny. Événement zany izy io, ohatran'ny hoe mandritra ny 1 andro na 2 andro. Zay no mahatonga le tsy maintsy manao réservation satria amin'le izy vetivetika kely dia be olona be. Azon'i Cécile ve aloha ny sa mody hoe fotsiny e? Sao de mila atao sary na mila atao vidéo mitokana mihitsiny? Azoko rangahy zany fa mba mody venana fotsiny anareo ko zany. Matetika loatra nareo le mody venana ka tsy hay intsony. Fa rahoviana tsara moa izy fa ohatran'ny mbola ho ela nefa fitadiavako azy tamin'ilay resaka tamin'ilay ramatoa iny e. Mbola ho ela ahoana rehefa le izy a, rehefa amin'ny 27 sy 28 novembre de zay mihitsy ny antsoko anareo hoe ahoana ny fandehan'le izy, fa hatramin'izao tsisy lohany sy vodiny le vidéo an'le olona. Tsy haiko hoe za ve nandrasanareo nefa nareo samy olon-dehibe. Ah, azafady kely aloha fa olona manan-katao aho fa tsy hiara hilalao en permanence miaraka aminareo eto no ataoko raharaha akoriny. Fantatrareo tsara angamba fa tompona orinasa aho sady be adidy be mihitsy aho ao am-piangonana. Ny fanaovana pilipitra mbola zany miantoka azy. Sady za koa somary be atao kely tatoto fa azon'le sady manomana an'le alavonjava sy le circulation professionnelle de documents et fichiers amin'ny anina patalohana iny, de nareo koa hoe somary be adidy e. Tsisy azoko. Aa fotsiny rangahy fa nareo no te hanaiky an'io ramatoa io hoe hanao vidéo de tokony assumer-nareo ilay izy de atao fa tsy mifanala baraka ohatr'izao. Ah, tsy zazakely io ilay nandeha teny anay olon-dehibe hoe zao ny atao. Za ny zokiny a, dia za manapa-kevitra hoe zao no hanaovana azy dia roviana. Ahoana moa zany ny hanaovana azy? E, fa aiza moa le hoe izay miaika zany no atao e? Tsy azoko mihitsy zany. Andraso aloha averiko jerena kely ny MP-ako fa nalefa le ramatoa amin'ny La Marmite de Madagascar ao daholo ny information rehetra mikasika an'ilay izy. Alors, bon, samedi 27 novembre zany a, à partir de 16h l'événement. De dimanche 28 novembre à partir de midi 30. De ny toerana any amin'ny Clichy Events, any Clichy sous-bois zany. Fa maninona le sabotsy hoe amin'ny 4 16 heures zany ny teny frantsay zany e? De maninona le lahady no midi 30, amin'ny 12 sasany? Karaky ny fanazavan'le ramatoa zany a, le asabotsy 27 novembre io zany de mitovy am'le revirevy fanaontsika rehefa zoma sabotsy reny mihitsiny, zany hoe misy tsakitsaky, misy masikita, de avy eo a mbola afaka misafidy ianao na misotro lasopy tongotr'omby ianao a, na mihinana vary amin'anana amin'ny kitoza, de mbola misy a composé a, mbola misy catlès a, mbola misy masikita. Masikita moa zany de zay rehetrarehetra zay a no 25 euros. Efa le lahady 28 novembre hono no sakafo atoandro mihitsiny, de zay no mahatonga an'le izy hoe amin'ny 12 sasany manomboka. De anio misy vary sy laoka, composé, sambosa, lasary, mofo akondro, koba. Zay ny 30 euros. Bon, ary manina moa raha atao vidéo ohatran'le mampiseho an'hitanareo le mazatra mampime rehetrarehetra any amin'ny hôtely gasy reny, any amin'le vary mitsangana sy le fihinanana vary demi reny? Za aloha tsy mihinana an'ireny ka tena tsy inspiré mihitsy, tsy fantatro a. Fa za mahazo antoka mihitsy fa nareo reo mihinana reny daholo. Tsy hisokatra izany ny vavan'io ramatoa io raha tsy hanambony tena. Zao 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 za mahita hevitra e! Ary maninona raha ohatra ataontsika sketch kely dia ampidirina daholo ry madame Edwige sy ry anona sy ny sisa sy ny sisa ireny an! Dia mody hoe mandeha mihinana composé ohatra ry zareo dia mandeha fotsiny an! Dia io indray tony fa hampiditra pub ozy zao ny olona fa mody ampiesonina eto amin'ny resaka adala eto tsika. Le olona ange efa kopy amle revy e! Aa ka le izy kosa aloha tena tsy hita tsony mintsy ze ampidirana anle toka satria ny tena mila bojibojy kely mila vola satria mbola tsy mpanakarena hum. Za aloha tena tsy mpanao pub a! Tsy dia mety amiko le izy. Za aza adalaina ry madame Clara fa nenao ara misy pub telo samy hafa anaty video anakiray ko tsy manao pub taiza? Ah non non non, za tsy manao pub mihitsy a, vonjy angamba izany. Ataoko inona volana pub? Tena hoe fitsinjovako anareo ankizy fotsiny nanaovako an'ity satria mila vola nareo a, dia izay no nanekeko azy. Ah, le lisy le airpods tsy hita mihitsiny. Aa za aloha mila vola fa nefa za koa kamo be le mitady inspiraka fa tena torimasoko ary ty efa tsy ampy ahy, za moa tsy mifanaraka zareo. Ary maninona moa raha ohatra hoe izao resaka ataontsika izao mihitsy no atao vidéo e? Hoe ilay tsika mikaondoha mitady hoe ahoana no nanaovana an'ilay vidéo an'ilay Zaimaika. Dia izay mihitsy no atao vidéo. Tokony hety izay e! Mba miala amin'ny mahazatra. Aloha rangahy atao an'izay dia mody atao fotsiny hoe rahoviana ilay izy dia aiza dia inona avy ny anaovana azy dia izay sy izay ohatr'izay. Bon, raikitra fa tokony hety izay e! Tena taraiky ahako. Dia ny adresse sy ny numéro an'ny réservation zany soratana fotsiny ao amin'ny legende a. Dia izay izany. Vita izany ilay vidéo-ko. Ie, vita marina moa zany, tsy voatonona daholo izy teo. Ie, vita zany ko, zay de veloma. Zay fa veloma daholo f'zany de sasa. Zay ary fa amin'ny sabotsy 27 dia amin'ny lahady 28 novembre zany ny fotoana any Clichy sous bois e. Sûr daholo. Oui, zay. Miandry ahy koa ny minisitra. Veloma daholo. Merci. Orlisy a! Fanaka aiza indrisy le airpods e? Tena roasiko ndry marina mafy. Zay zany e! Tonga dia andrasako eo amin'ny arrêt bus eo amin'ny Clichy sous bois ty ry Cécile a!